Salama daholo andondera iresantsika androany ny mahakasika ny pitsopitsony teo amin'ny resaky ny fahalasana ny flash B sy ny tao ambadika an'izay ilay hoe nodimandry ny flash B tamin'ny andro ny afakomaly ariva tokony ho tamin'ny 10 ora iny izany hoe tamin'ny andro ny 17 oktobra tamin'ny 10 ora hariva teo eo izay nindaosy ny fahafatesana tany Befandriana Avaratra tany rehefa avy niady mafy tamin'ny retina tao anatin'ny volana maromaro izany mpanakanto flash B izany ka ny fahalasana moa dia efa fantatsika tsara iny ary isika rehetra dia mahafantatra an'izay fa ny tao ambadika an'izay fahalasana an'izay dia mbola vitsy ny mahafantatra azy ka ny mahakasika an'izay no fakafakaina amintsika ato anatin'ity video ity ka manasatsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny videontsika ary tsarovatra ny miabone amin'ny chaîne-ntsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa amin'ny tonga gasy toy izao ny fanaovana azy tsy ampendrela moa isika fa avy hatrany tonga de vavany ndao ary fa milohany idirantsika amin'ny pitsopitso ny mahakasika an'izay ny tao ambadika ny falasanan'ny flash B izay dia ndaolo fantaritsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto any Toamasina tazana eny amin'ny lalana boulevard d'Andovranto manodidina any Tanambao 5 sy ny Ankirihiry ny pitadindrana miendrika fampilizan-kevitra any kandida ho ben'ny tanàna laharana voalohany any an-toeranany nanomboka tamin'iny andro ny omaly ny fametahana an'ireo pitadindrana ireo raha ny fantatry ny olona andrin-jiro maromaro no ahitana an'izany ity kandida ity izay filohany SRMV Toamasina voalohany nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo iny marina fa mbola any amin'ny 17 ny volana Novambra no vao manomboka ny famelezan-kevitra ary miafara amin'ny 7 Desambra mialoha ny fifidianana kominaly izay ho atao fa 10 Desambra araky ny nambarany seny hatrany nefa efa misy sahady ny fametrahana ny petadindrana ho an'ity kandida ity any an-toeranany ka dia maro mametra-panontaniana mahakasika an'izany petadindrana mialohan'ny fotoana izany any Ambatondrazaka indray dia nirofona avokoa ireo kapokatapaka famatranam-bary izay tsy manara-dalàna ny hariva ny alakamisy 17 Oktobra 2024 rehefa nidina ifotony tao amin'ny tsenana Ambatondrazaka ny sava ireo kapoka ny fitalevam-paritry ny fampiroboroboana industria sy ny varotra any Aloatra Mangoro mitohy araka izany ny fanentanana araka ny fanazavana ary aorian'izay dia hiditra amin'ny fanagiazana ny entana mihitsy ny tompon'andraikitra raha toa ka mbola misy ny tsy fanaran-dalàna mahakasika an'ity famatranam-bary izay tapahana ity ny vidim-bary efa hita fa mialafo nefa ny mpivarotra vary dia mbola misy ihany ny sahy mamita bahoaka amin'izay kapoka tapaka izay ka tena efa tsy rariny intsony izany fampiasana kapoka tapaka izany amin'izao vidim-bary efa lafo dia lafo izao any Mainty Rano indray vaovao mampalahelo vehivavy iray izay nandeha cyclopus no maty tsy tradrano voaitsaky ny fiara rehefa nidomin'ny moto mandeha mafy ka tsy nahatana hisatra ny cyclopus nandehanany ka lasa tany ambany ilay fiara nitondra fasika ny tenany ary voahitsaka ny kodiarana ny lohany tamin'ny omaly ariva tao Tanambao SPM Mainty Rano no nitrangany izany loza izany tsy maninona kosa ilay mpitondra cyclopus sy ilay mitondra skotera taoriany zao loza nahazo an'ity vehivavy ity fa ilay vehivavy ihany no maty tsy tradrano zay ka ny hafatra na dia maika takininina zay anareo mpitondra moto ireny sy ny anareo mpitondra fiara sy ny maro hafa dia mbalanjalanjao ihany izay fandehanana mafy izay fa noho ny tsy fitandremanao kely dia mety hitoeradoza ho an'ny hafa ary ihany koa mety hideradoza ho an'ny tenanao ka aleo ihany mitandrina fa tsy misy tsaratsara ny mitandrina izay fa ny aina tsy nanampiry satria lahatokana ny aina ary ny maty dia tsy hiverina intsony manoloana an'izay tranga mampalahelo izay dia mira finonana feno ho an'ny fianakaviany manamanjo izay avy ety amin'ny watawata gasy ary ainganeka ho tsara levenina ny maty ary aza misosoka alahelo intsony ndao am'izay ho resahantsika ny tao ambadiky ny fahalasana ny mpanakanto flash B izay niaraha malala sy niaraha nahita fa nindaosy mpahafatesana tamin'ny ity herinandro ity izany mpanakanto flash B izany
ary nahoraka dia nahoraka moa nitahotra tsirasira Facebook raha vantany vao naheny fa nody mandry ny mpanakanto Flash B izay tena mbola ao anatin'ny fahatanorana tanteraka moa izany mpanakanto Flash B izany. Flash B no afantarantsika azy amin'ny maha artista azy satria izay no anarana nosafidiny hoentiny miakatsehatra, fa ny tena anarany kosa dia vitsy ny mpahafantatra ary ny tantarany ihany koa dia tsy vitsy amintsika no tsy mahalala an'izany hoe iza tokoa moa izany mpanakanto Flash B izany. Randranirina Anna Flashida no tena anarana izay fantatry ny maro amin'ny anarany maha mpanakanto azy hoe izay nitsoahany avy tamin'ny anarany hoe Flashida moa izany Flash B izany. Zanaky ny randranirina Théophile na Levorombo izay mipetraka ao Befandrinavaratra ity mpanakanto Flash B ity. Izany Levorombo rainy izany dia isan'ny mpitendry klaverista ary efa niasa tao amin'ny mpanakanto vehivavy silamo izany Levorombo izany. Ka noho izany dia azo lazaina fa voavolavola tsara tao anatin'izay resaka mozika izay ny mpanakanto Flash B hatramin'ny fahakeliny. Efa narary nandritra ny fotoana lavalava i mpanakanto Flash B ary karazany retina tsy fahita matetika no nahazo azy ka nitarika azy tamin'ny fahafatesany ny 17 Oktobra teo iny tokony ho tamin'ny 5 ora hariva teo amin'ny 27 taonany moa izao Flash B izao no niloasany fahafatesany. Teraky ny 15 Oktobra 1977 tany amin'ny komina Ambonivohitry ny Ankirika distrikany Antsuhi izy. Nianatra tao Antsuhi i Flash B tao amin'ny sekolim-pinoana katolika nanomboka ny klasy maternelle ka hatramin'ny klasy 7e. Teo izy no nahazo mari-pahaizana voalohany CPE. Nanohy ny fianarany tany Antananarivo izy rehefa tafiakatra klasy de 6e ka hatramin'ny klasy de première izay nody tany Befandrinavaratra nianatra tao amin'ny lycée Saint-Félix klasy famaranana ary tao ihany koa no nazahoany mari-pahaizana baccalauréat. Taorian'izay izy niditra tamin'ny tontolon'ny zavakanto nanomboka ny taona 74. Isan'ny nahafantarany maro azy ny hirany mitondra ny lohateny hoe Fausse Joker. Ankoatran'io dia efa maro ny hirany izay efa nivoaka ary efa teo andalana hamoahana ny rakirany izao izy nidao sy ny fahafatesana izao. Nananjanaka roa i Flash B. Iray voalohany efa nody mandry tamin'ny 13 Aprily 2023 ary ny tsy fantatry ny maro amin'izao fahalasanana izao dia namela kamboty iray izay zazalahy tokony ho 7 volana eo izy izao nindao sy ny fahafatesana izao. Ka noho ny izay aretina nahazo any Flash B izay izay niafara amin'izao fahafatesana izao dia lasa kamboty tsy fidiny ilay zazalahy kely izay navelany izay. Andrasana ao amin'ny tranony rainy ao amin'ny fokotany Mahatsinjo ny razana ary vinavinaina ho tanterahana amin'ny alahady izao ny fandevenana any nofo mangatsika ny mpanakanto Flash B izany. Ka dia mandriam-piadanana ny mpanakanto Flash B fa izay avy ety amin'ny Atoatagasy dia mitondra teny fampiononana sy fankahirezana ho an'ny fianakaviany manamanjo ary ainganeka ho tsara levenina ny maty ary ilay zazalahy kely izay navelany ainganeka ho tombo tezaina soamantsara. Izay sy zay moa no masaka azona roso tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misoratsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatra hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa nimsesy tao Atoatagasy. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa. Thank you.